Ampifaliana no iarana aminao atao anatin'izao fandarana fantariny marina izao a. Ny loha hevitra antsika androany dia hoe ny fanalahidin'ny fahavokarana. Manasanao anaraka anty fandarana anty hatramin'ny farany ary izara namanao rehetrarehetra atao amin'ny tambajotra. Ny fanalahidin'ny fahavokarana, ny tenin'Andriamanitra izay fotorany izany dia ny Jaona 5:15 izay vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izao ny voaloboka ianareo ny sampany izay miray amiko ary izao aminy dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Arak'izay tenin'Andriamanitra izay Jesosy dia nanohatra ny tenany ho tahaka ny voaloboka. Izao hozy izy ny voaloboka dia ianareo ny sampany izay miray amiko dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Ny sampany voaloboka anankiray raha mbola mikambana amin'ilay vatan'ilay voaloboka iny dia tsy maintsy mamoa iny rehefa tonga ny fotoana tokony hamoazany voaloboka. Na misy fotoana ohatra hoe maina ilay sampany iny, misy fotoana mihintsana daholo ny raviny rehetrarehetra, fa raha mbola mikambana amin'ilay vatan'ilay voaloboka iny izy dia fotoana fotsiny no andrasana, fa rehefa tonga ilay fotoana fahavokarany voaloboka dia mitsiro maitso indray ilay ravina ary misy voana voaloboka mivoaka avy amin'ilay sampany. Ohatran'izany mihitsy ny fiainantsika kristianina rehefa miray amin'i Jesosy. Raha mbola manana firaisana amin'i Jesosy ianao dia ninona izay fijerin'ny fiainanao ety ivelany, ohatrany hoe maimaina, ohatrany hoe mikorotana, ohatrany hoe mandalo ady sy ny rehetrarehetra, fa raha mbola manana firaisana amin'ilay voaloboka ianao dia Jesosy izany dia fotoana fotsiny no andrasana, fa tsy maintsy mamokatra ianao, tsy maintsy mahavokatra ianao. Tsy voasaka ninninona ny fahavokaran'ny voaloboka, fa rehefa tonga fotsiny ny fotoanan'ny voaloboka dia tsy maintsy misy vokatra mivoaka eo amin'ilay voaloboka. Ohatr'izany koa tsika sy ianao, raha mbola miray amin'ilay fototry ny voaloboka tsika dia Jesosy Kristy dia fotoana fotsiny no andrasana, fa tsy maintsy hivoaka amin'ny alalantsika sy ianao ny fahavokarana. Noho izany ny fanalahidin'ny fahavokaranao dia ny firaisanao amin'i Jesosy, ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Ary ny tenin'i Jesosy teo dia milaza hoe raha izay miray amiko dia mamoa be, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Amin'ny fotoana ny sampany voaloboka tapahana amin'ilay vatany voaloboka iny dia manomboka lasa maina tsikelikely iny dia tsisy azo antenaina intsony amin'iny, lasa tsisy voany intsony mivoaka avy amin'iny sampany iny. Ohatr'izany koa tsika rehefa tapaka ilay fifandraisantsika amin'ilay foton'ilay voaloboka dia Jesosy Kristy dia tsy misy zavatra afaka ataontsika araka ny tenin'i Jesosy hoe tsy mahay manao na inona na inona ianareo raha misaraka amiko. Izany zany ny point vital ny fahavokarantsika kristiana, ary izany ihany koa ny point vital ny fiainantsika kristiana dia ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Tadidio fa ny devoly koa dia mahafantatra an'izany point vital zany. Ny point vital dia ilay teboka izay mahafaty antsika. Tsy ny teboka rehetra amin'ny vatan'olombelona no mahafaty, fa misy teboka izay rehefa voakasiky ny teboka iny ka voadona mafy dia tena mamono mihitsy. Dia ny devoly koa mahafantatra an'izay point vital antsika izay dia tsy inona fa ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Ary ny devoly dia miezaka mamely an'izay point vital antsika dia ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra izay. Izay mahatonga an'ilay sakatsakana be dia be rehefa hoe andeha hivavaka, rehefa hoe andeha hamaky tenin'Andriamanitra iny ianao dia misy sakatsakana foana, satria ny tena marina ilay fifandraisanao amin'Andriamanitra mihitsy tsy tiany devoly fa ho sakanany foana ianao amin'izay fifandraisanao amin'Andriamanitra izay, satria fantatry ny devoly hoe raha mbola manana firaisana amin'i Jesosy ianao dia tsy ho azony atao ininona izany ianao. Raha mbola manana firaisana amin'i Jesosy ianao dia tsy maintsy mamokatra foana ny fiainanao. Raha mbola manana firaisana amin'i Jesosy ianao dia tsy maintsy mandresy ianao. Dia ny zavatra tapahan'ny devoly voalohany indrindra dia izay hahatonga anao tsy hanana fifandraisanao amin'i Jesosy, ny hahatonga anao tsy hanana fifatohana tsony amin'ny fifandraisanao amin'i Jesosy, izay no ataken'ny devoly, satria izay ilay point vital antsika kristianina. Noho izany arovo mafy ny point vital anao, satria ao ilay teboka mampavokatra ny fiainanao sy mampety ny zavatra ataonao rehetrarehetra
dia ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Fa ianao rehefa tsy ampy fifandraisana amin'Andriamanitra dia ho hitanao fa manomboka mora sorena ianao a, lasa manomboka mora ketraka ianao a, lasa manomboka mora kivikivy zany ianao a, na zavatra kely ary a dia lasa ohatra ny mampatezitezitra anao zany a, na zavatra kely dia manakorotana ny sainao a. Inona ny antony? Tsy ampy ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Noho izany manomboka izao a, avereno ny fifandraisanao amin'Andriamanitra ary amin'ny vomay ampitomboisy atsara ao mihitsy ary satria ao a no fanalahidy ny fahavokaranao. Mino aho fa nandray ianao tamin'ity fampianarana tamin'ity androany ity a, dia ankasitrany ianao nanaraka hatramin'ny farany a. Mirary soa dia amin'ny herin'ny tondra toy izao indray tsika ito amin'izao fandarana fantariny marina izao dia samy tahiany Jesosy daholo.